mbola vaovao mifandraika amin'izay fanendrena ny mpikambana avy eo anivon'ny governemanta izay hatrany. Lanonana roa sosona no natao teny amin'ny lapampanjakana iavoloany alahady lasa teo. Taorian'ny fametrahana ny governemanta dia namaly ny fanontanian'ireo mpanao gazety ny filohan'ny repoblika Ery Ratsonarimampianina nety ny nanaovana tseritodika ny voalohan'ny taona nitondrany ny tany sy ny firenena. Ny lafin'ny sosialy, toekareny, politika ary diplomasia no nivotra nandritra fionan'ny filoham-pirenena tamin'ny mpanao gazety omaly teny amin'ny lapampanjakan'ny Iavoloha. Fifampiresahana izay nentin'ny filoham-pirenena nanaovana jerintodika ny taona voalohan'ny nitondrana ny fitondram-pazakana. Nivotra tao anatin'izany ny sosialim-bahoaka toy ny ady amin'ny fanitrahana, ny resaka delestage ary koa ny ady amin'ny fanondranana harena sarobidy malagasy toy ny andramena. Nisy hono ny filoha ny ezaka natao ary eo amafisiny izany saingy ilaina kosa ny firaisankina sy ny fiarametany rehetra irosoana amin'izany fampandrosoana izany. No amafisiny fa niverina ireo fiaramasa maro amin'ny vahiny entina amoronana asa eto Madagasikara toy ny fiverenan'ny Agoa sy ny tetika Samihiga. Ny fanajanany tontolo iainana sy ireo foto-drafitrasa maro no anisany nanaovany antsoavy ho an'ny vahoaka. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa dia nanamafy ny filoha Ery Ratsonarimampianina fa manana ny maro anisa izy eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Noho izany dia niantso amin'ny fiarametany rehetra ny tenany mba hahafahana mampandrosaingana ny firenena. Feo amin'izay sehatra izay ihany dia nitsindrian'ny filoha malagasy ny fametrahana fitoniana eto amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fampihavanam-pirenena, fampihavanana izay tsy misy ifandraisany amin'ny fandrafetana ny governemanta hoy ny nambarany. Fihavanam-pirenena kosanefa no ampitsika amin'ny vahoaka apetraka satria fantatra rehefa miteneny izay lavitr'izay a fa tsy maintsy ao anatin'ny fihavanam-pirenena ihany hoe isika mamandrosa ny fiainana. Misy ranitra zay navena ny tapara tao zaratra ndraiky fa miteny hoe fiavanam-pirenena dia ho zareo fanasitrana ny pirenena satria misy ranitra zay no tokony apetraka. Eo amin'ny lafin'ny ara-diplomatika kosa dia lazain'ny filoham-pirenena Ery Ratsonarimampianina ihany koa fa tsy ela ny fanendrena ireo masovo malagasy any ivelany. Ny lafin'ny fampandrosoana ara-toekarena hatrany hoy izy no ibahana ny sehatry ny diplomasia malagasy.